Fanampiana olona marary izay mila fandidiana any ampitan-dranomasina any dia hisy ny cabaret hotanterahana ao amin'ny Espace Mon Goûter Andrefanambohijanahary ny zoma ho avy izao, iarahana amin'ny tarika Tselonina, Faragloum ary Ifanihy. Araka izany dia mangataka fanampiana ho an'ireo malala-tanana ny fianakavian'ny tsy salama. Le cabaret zany amin'ny 31 mai zao ao amin'ny Espace Mon Goûter Andrefanambohijanahary, natao le izy hitadiavam-bola mba hiantohana amin'ny fandidiana fon'olona any ivelany. Ny ao zany i Tselonina dia i Faragloum dia i Ifanihy. 50 millions d'ariary zany ny vola ilaina amin'ny fandidiana anazy dia any Inde le opération no atao. Mangataka antsika zany mba ho tonga maro satria ezaka lehibe ny atao amin'ilay hitadiavana an'ilay vola dia mangataka antsika rehetra mba tonga hanotrona hanohana.